Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 18 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 19 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina. Tombanana ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja ny eo anelanelan'i Ampanay sy ny tanjon'i Angotsy. Hahatratra 4 hatramin'ny 4,3 metatra indraindray anio 17 martsa hatramin'ny rahampitso talata 18 martsa atoandro ny eo anelanelan'i Ampanihy sy Taolagnaro. Tombanana hihitatra hatramin'ny alina izany manomboka eo Taolagnaro hatrany Mahanoro. Anio 17 martsa hatramin'ny alarobia 19 martsa kosa ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjon'i Angotsy. Manjifa fampitandremana miloko mena ireo faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra manomboka ny alina. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Ho 1,5 metatra kosa ny any an-kafa. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana handrifotra ny any atsimon'i Morondava amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny any an-kafa. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra ny amin'ny morontsiraka rehetra ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny Analalava ny maraina. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona. Hiovaova ny siokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adidim-panonja ranomasina. Avo ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra.